Hoe inona? Le hoe tsy naolany anay zany koriny aho fa noforonina fotsiny le iziko. An? Andre kaiky hoe moa zay le tsy azo tenena. Bebe a, tsy niteny an'izany aho. Resaka lohanina lesy dia somary misy zavatra tsy ankasitrahako kely zany nataon'i Bolida e. Déjà lohanina sipan'lah. Tsika mpiakama. Io aloha dia efa tsy nety taminah le izy e. Tena marina lesy zany teneninlah zany a, dia mety haharitra ve zany ny fiarahanay ozy izy elah? Tsy mety fa tena zay mihitsy. Elah koa zany ish, tsy mba mampitony mihitsy elah fa vao may mandetika. Nisy secrétaire mihitsy monsieur le DG taloha ka! Fa nahazo promotion be le secrétaire dia nifoanany le poste avy eo. Tena mbola tantara hafa indray mihitsy izay madame Rafa. Na forfait illimité ary ny appel antsika sy ianao tena tsy ampitantarako anao an'ilay izy fa aleo rehefa miverina miasa aho dia resahako anao ilay izy. Tsy misy akory le fanolanana. Ko raha tsinona ko. Tena marina e! Efa niteny tamin-dry ange akia za e! Dia handeha ho aiza anefa izany? Aa ka! Aleo za mihitsy no mandeha. Vy aloha, vy. Eo, mipetraha. Fa misy inona? Dia efa handeha ho aiza? Tsy maintsy vonoin'i maman ahoana? Ka hitan'i Liliane. Ein, inona ilay izy? Hitan'i Liliane le le hoe secret tsy azo tenenina amin'iza n'iza. Dia voatendry tamin'iza ilay izy? Ela ny ela. Vaky ihany kala mianto. Hoe tsisy marina daholo iny resaka rehetra rehetra taloha reny. Fa i Alisoa sy Vahatra no tao ambadik'ireny fanalam-baraka be reny. Ary toa tsisy niteny nareo e! Toa tsy mahataitra anareo akory izany. Efa fantatray re izany e! Maman ô, voateniko le zavatra tsy azo tenenina. Le hoe, le hoe tsy nanolana anazy akory anay. Maninona? Azafady maman fa tsy fananiko anie ilay izy e! Efa niezaka ihany aho nitazona an'ilay izy fa tena voateniko ilay izy fa tsy fananiko. Eh fa misy inona? Eh fa misy inona? Eh fa inona ity ataonao ity Harisoa a? Fa nataonao inona indray moa za zao i Miando? Zaza maditra! Na dia inona kosa ve ditrany dia mendrika ho darohana ohatr'izao io zaza io? Fa inona moa izany no tena nataon-dry io e? Io zavatra noteneniko tamin'i bebe iny. Ka iny anie efa fantatray e, efa ela nahafantaranay an'iny fa tsy vao izao akory. An? Izany e! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Androsafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Vato ô! Oay! Ahoana akia? Loza nge e! Maneno ndry? Loza hoa! Niditra hopitaly nge maman e! Han? Niditra hopitaly ahoana e? Maman! Voan'ny niditra AVC hopitaly izy, ahoana? tratran'ny AVC zany hono. AVC? Fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy izany. Lasa Azafady mety tsara bebe sy aloha. papa any amin'ny hopitaly any izy ka tapaka lalan-drà hono izy fa fa fantatry i fantatry i bebe anie ny zavatra nataontsika e! Dia tezitra be taminà maman. Fa zavatra natao ahoana e? Azafady tsara aloha fa aza atao haingankaingana be. Le resaka momba ny anay hoa fantany dia noteneniko tamin'i maman le izy. Tsy azoko mihitsy izany. Fa aiza aloha izy niditra hopitaly aloha e? Tsy fantako fa lasa noentin'i papa sy sy bebe avy amin'ny hopitaly any izy dia nankaty amin'ny tadivaratra fa tsy hitako intsony ary izao izay atao. Ka le ka le ka le zavatra le le secret antsika iny voateniko tamin'i bebe. Fa secret inona aloha izany Le secret e? antsika hoa le momba ny anay, le nataontsika ny anay iny. Hoe maninona ny anay inona daholo no fantatry zareo? Ka noteneniko tam eny e voateniko tam bebe le izy hoe tsy nisy akory aza ny fanolanana izany. Dia inona koa no tenenin-dry? Zay ihany Loza fa fa ity. fa le izy koa anie hono efa fantatry ry bebe sy sy papa daholo ihany efa fantatry ry zareo rehetra rehetra e. De de fantatry maman le izy de za ary nidarodarohany be tao an-trano tao. Dia avy eo avy eo ilay nisy an'ilay ady be iny dia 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 tratran'ny AVC teo maman dia dia lasa any amin'ny hopitaly izany. Dia inona koa ny fantany dia inona koa ny teneniny tsy niteny momba anah ve izy? Aa Hoe tsy maninona? fantako intsony fa za tena tsy hitako intsony izay atao fa ampio za taty Ivato. Tsy dia hopitaly aiza zareo ary raha nandeha. Tsy nahatsiaro tena izany izy sa nianjera sa naninona? Ka nisy an'ilay ady iny dia tonga dia torana teo izy ko. Tonga dia noentina tany amin'ny hopitaly izy. Na koa ary izany nataony miantso izany. Le Ka inona ary ny ataoko e? Za ary tsy haiko intsony hoe andeha hitsoaka nefa tsy hitako izay atao. Efa saika andeha hitsoaka ihany aho nefa tsy hitako anie izay aleha e. Humm ndao aloha vonjena any amin'ny hopitaly a! Dia za zao tsy sahy makany vokatr'izany. Sûr ndry fa zay ihany no tenenin zareo? Inona koa moa no teneniko? Zay ihany no teneniko. Andraso aloha a! Hazavao tsara mihitsiny aloha izany fa tsy azoko tsara izany. Ahoana ny nipotrahan'ilay resaka? Tonga ndry izany sa hoe efa tao an-trano zareo dia ahoana? Tantarao tsara aloha ahafahako manomana ny zavatra teneniko rehefa avy eo. Ka efa hoe, soava e! Voatantarako tamin'i bebe hoa ilay izy. Dia avy eo noteneniko tamin'i maman hoe hoe voateniko tamin'i bebe ilay izy dia tezitra be maman dia tonga dia nitarodarohany teo aho dia avy eo hoe ny papa sy bebe sy anay ilay izy dia niady teo ry zareo dia hoe efa fantatr'i papa daholo koa hono izany dia efa fantatr'i bebe fa zareo fotsiny izany no mody tsy nahalala dia izay no nahatapaka lalan-drà an'i maman dia noentina tany amin'ny hopitaly izy. Ahoana re izany no atao e? Dia inona koa izany ny ataoko? Ka za koa ara mbola vao mieritreritra hoe ahoana ny ataoko. Za taty Ivato tsy te hiverina any an-trano aho, nefa za tsy maintsy mbola Za ato tokony handeha hamonjy anazy any amin'ny hopitaly aho. Mbola tsy hay izay miandry any koa izao rehefa tonga any. Miandry kosa rangaha. Fa dia tokony hijanona aty amin'ny taty Ivato aloha za e. Nefa ny ve maman marary dia za koa tsy maintsy mankany any. Tokony handeha any tsika sy ndry fa andraso aloha alamina tsara. Ahoana re izany e. Ndry. Bonjour ndry. Bonjour ndry. Fa ahoana? Gaga be aho ndry ty. Tapaka lalandaka ilay Pams. Ialisoa e? Ie, fa iza indray ty Rapams e? Ialisoa. Tapaka lalan-drà. Naninona akia? Fantatr'i James an, fantatr'i anay an. Heno daholo ny zavatra ratsy nataony, tonga dia nitsipaka tao le coma. Any amin'ny hopitaly any. Loza inona akia ty lazain-dry? Dia aiza izy izao? Nentin-dry zareo any amin'ny hopitaly any. Izaho namonjy an-dry taty, nilaza an'izay zavatra fotsiny. Izay ange ilay teneniko an-dry e! Tsy maintsy ho fantatra foana hoa ny marina. Ary izaho miteny an-dry mihitsy a! Izaho ange olona tsy tsy azo ela ny efa niainako. Tonga dia fantatro hoe inona ny zavatra marina. Efa nanindry mandry an'ahy io efa ela be. Fa nareo mantsy ohatran'ny sarotsarotra aminareo ny mino anah. F'inona ny zavatra lazain'i Ando e? Tantara marina izy ko. Marina rehetra ny tantarainy. Hay James efa mahalala, i Anay mahalala fa tsisy miteny. Tsisy miteny. Izany ve? Humm. Mipoaka teo ilay zavatra tonga dia. Andry kay. Afa-baraka. Sady amin'izay ve ity tapaka lalan-drà? Eny e! Mbola tsy fantatra aloha izay tenin'ny dokotera e! Fa za mahita hoe tapaka lalan-drà iny e! Azokazoko an-tsaina mihitsy ka ahoana tonga dia clair fotsiny eo? Nandresy izany ry amin'izao? Sa ahoana ny sentiment-ndry? Tsy haiko ange ny hilaza amin-dry a! Hoe nandresy sa ahoana? Fa voa aloha izy izao. Dia mety hoe faly aho ve? Sa hoe malahelo ve? Sa hoe miantso tody ve? Hum, tsy haiko intsony ity a! Tsy haiko intsony. Eny e! Fa zava-misy fotsiny aloha ny tantarako an-dry izao. Tena zava-doza ny nahazo an'i Alisoa. Ny tena tapaka lalan-drà, nafenina nivoaka daholo e! Fa dia nareo zany no mitsabo anazy zany amin'izao? Ie, nentin-dry zareo any aloha izy e! Fa zao fotsiny lazaiko an'ireo, ny ahy zany zavatra tena nahafaly ahy fotsiny, tsy hoe izy na izy voa an, non, tsy any kosa, fa ny hoe le zanako an, sy le reto le fianakaviako zany e, mahafantatra hoe inona ny zavatra nataony, any no tena hoe fierté-ko e! Zay. Fa na izany tena tsara fanahy ihany aloha nareo e! Tena hoe olona matahotra an'Andriamanitra mivavaka satria efa izany ny zavatra rehetra atao kay nefa dia teo ihany nareo hatramin'izay. Ka tsy maintsy vonjena izy, atao ahoana ary hozy izy ndry? Tonga dia bataina dia ariana? Tsy maintsy vonjena izy. Ezahako fotsiny aloha no Jereko fotsiny ohatr'izao dia ry zareo no, ny vadiny aloha e, ny vadiny ihany no tena mamonjy azy eo. Dia ahoana izany ny zavatra ataon-dry izao? Hum, tonga any an-trano aho dia mihenoheno hoe inona ny zava-nisy ko? Eo aho vao mahafantatra hoe tena quoi et quoi. Tsy mialoza a! Tsy mialoza nefa imehezana ihany ilay izy. Ka sady tapaka lalan-drà, mivoaka daholo ny nafenina. Henjana be. Eny e. Tsy hoe faly akory hoa fa dia zay ki fa zay fotsiny ny azokazako taty amin-dry a. Andeha hody ahako. Zay. Ah zay fotsiny ve? Avia aloha misotro rano an. Ah ah. Ok aloha. Ny any an-trano tsy mahafantatra anah mihitsy koa raha hoe nankaty amin-dry. Ka misotro rano kely aloha fa sao dia tonga any an-dalana any na ohatr'izany dia ho sarotsarotra any an-dalana any. Tsy torana zany akia. Za raha zao mandeha mety. Ka tsy fantatra hoe dibo-kafaliana loatra sa. Zay, veloma ty, veloma ty e! Veloma! Eny tompoko ô! Any salama tompoko. Inona no azo anampiana anao tompoko? Zany ve? Ka mbola tsy tonga ao amin'ny birao ary Monsieur James? Ein. Tsy mandeha ny telefaoniny? Hay, ok ary e. Aleo fa vao tonga eo izy dia mi-rappel anao aho an! Eny ary tompoko ô. Ie misaotra tompoko. Eny ary ô. Mazotoa. Ia. Bonjour Kiki Nadia. Bonjour Madame Lava. Bonjour. Salama tsara va? Ah, eo eo akia. Ah, aleo fa hipetraka kely. Inona vaovao Madame Lava? Ah, zao ange ki loza e. Ka misy inona? Tapaka lalan-dra Kiki hono ny vadin'i Monsieur le DG e. Maninona? Niantso teo izy. Tapaka lalan-dra hono Madame Ialisoa. Tena marina ve? Tena mankalahelo indray izany fa naninona moa? Tena tsy haiko akia, tena tsy haiko mihitsiny. Tsy haiko, niantso izy an! Izao ny zavatra noteneniny hoe, alamindamino any daholo aloha ny fandehan'ny asa rehetra rehetra fa tena tsy afaka miakatra mihitsiny aho. Manao ahoana anefa ny fandehan'ny asantsika izao? Vao teo mihitsy aho izao no nisy niantso ny Ry James fa tsy mandeha ny telephone aloha. Tsy mandeha ny telephone-ny. Na na niteny mihitsy izy hoe tsy mandray telephone mihitsy aloha androany satria mbola izao ny zavatra mahazo anazy. Tena grave koa izany. Fa mety hoe inona ary izany no nahazo anazy tao? Humm. Tsy haiko akia, tsy haiko mihitsy. Tsy fantatro izay antony. Sao dia hoe Mitakotadava. faly loatra ve sa hoe nisy zavatra nampalahelo ary sa naninona? Ireny moa izany dia tonga foana na fifaliana na alahelo na inona dia tonga ho azy. Ça arrive à tout le monde. Izay ny zavatra miseho aloha eto dia miatrika. Fa izao akia saika anontany aho manahoana ny fandehan'ny asan-dry izao? Ny problème fotsiny aloha izao ireo rendez-vous an'ireo satria tsy maintsy hiantso daholo ireo olona ireo dia izay no tsy haiko hoe ahoana ny handaminantsika azy. Sao angamba ny hanaovana anazy e! Fampizarantsika sy ndry ilay izy. Raha hitan-dry be loatra ilay rendez-vous an, dia alefaso any amiko. Dia izaho manamboatra anazy eo. Satria inona moa izany no atao? Izay ny azo ifanampiana aloha satria raha ny fijeriko anazy, ny fomba firesany teo an, tsy ho vetivetika izy ny afaka miasa. Aleo aloha fa ezahantsika gérer-na izay azo gérer-na dia izay tsy voavahantsika aloha dia tsy maintsy miandry ny fiverenana. Izy koa moa izany tsy fantatra na oviana na oviana ny hiverina aloha. Hatreto tsy fantatr'tsika mihitsy rahoviana na rahoviana fa dia ankinina amin'ny ao ambony e! Mampalahelo ity Monsieur le DG a! Tena mampalahelo be. Inona moa fa dia avelako ndry akia Samia manao izay tandrify azy tsirairay aby e! Za eo foana raha misy ilan-dry anah. Zay an! Zay fa bonne journée ndry! Mazotoa! Madame Rabe, avy aiza? Rano kely aloha e. Rano? Atao mangatsiaka sa Ah, ataovy glacé be raha misy ary. Ela be re tsindry e. Ah, tsy mandeha fa aleo ataoko. Ah, rehefa tsy misy glacé dia ataovy mafana fa tsy maninona. May ny dada be fotsiny aho. Tapaka anie ilay rano e. Hay. Misaotra, misaotra, misaotra. Dia ahoana? Efa voapirina daholo ve ny entana ny entan'i Alisoa? Ny anah ihany aloha no nalamiko ko. Eh! Ny entan'i Alisoa entina any amin'ny any amin'ny hopitaly mety ny hoentin'i Koto rehefa avy eo. Ko iza n'iza any amin'ny hopitaly? Ny anah aloha je aloha vao tu. Hoo! Ry Delphine a! Fa manahoana aloha izy any? Ilay entana avy aloha ho avy eo anie Koto e! Hikoropaka eo anie izy e! Mbola. Ka zao ary, ampirimao zay, efa efa mba na efa natambatra, efa mba hoe ity no entina ity no entina, sao dia ny lalao iray manontolo no nataony anaty valizy. Fa inona fotsiny no ataon'i Tatra androany e? Mihinana an'io aho. Mampivoty fo mihitsy. Dia efa manahoana hoa izy any? Manahoanahoana fa ny henoko aloha dia hoe sady mbola tsy miteny, tsy mandeha no tsy mihetsika. Tena mety sy tsara mihitsy izany. Fa loza ihany aloha e. Aza dia manenji-dresy ry tsindria. Tsy dia tsara loatra izany. Izao no lazaiko an-dry a, mila diovina ny fontsika. Diovina fo ahoana koa e? Mbola mila savony izany, mbola clean, borosy, mbola hividy an'izany indray ve? Ah! Tsy mila an'izany. Sahaza ho an'azy tsara mihitsy izay. Mbola averiko ihany, aza manenji-dresy hoa. Mahazo azy rehefa tsy fidiny. Fa zao koa nefa lazaiko an-dry an, zao ny koa dia efa miomankomana fa raha ohatra enga anie, enga anie izy ka ho sitrana soamatsara. Dia afaka mody ny tiako lazaina, iny aloha tsy sitrana vetivety e, tsy mino an'izany aho, izany AVC izany aho, mbola ho ela izany raha fa mety hoe ny fodiana ety an-trano mety ho vetivety, fa dia efa miomàna avy indry no mikarakara azy, zay, ataovy mafy tsara ny ato. Kivy be aho. Inona no mahakivy amin'izany? Ka tsy maintsy zay. Fa ny tenako ary tsy voakarakara ve ry madama dia izy ve no karakaraiko? Dia iza no hanao an'izany? Liliane. Bon, Liliane. Ka ny raharaha ato an-trano anie izay fanarahanareo ireo e! Fa mety Koto mety tsy hanaiky an'izany an! Ndry no efa ela tato dia mety ndry no hampandreketiny an'azy. Asa aloha e! Tsy haiko. Mety tsy niresaka an'izany izay. Nenà na madama be na monsieur kely, zay ihany. Sa mamaly an'izany Ikoto ry? Sa ndry mamaly an'izany Ikoto? Efa miteny izy? Hum? Miteny izy hoe karakarao madama, dia izy ndry hoe aa nenà madama be ihany an, dia monsieur kely. Sa ndry miteny an'izany? Indraindray. Zay fa Ataosika mandrako ary tsy mbola laniko. Andana hoa karakarao ilay zavatra izay. Ary efa natraka. Hay. Au moins zany mba nahavita zavatra anankiray. Zay zany aloha ry madama. Eh, amin'ilay valizy ao an. Jereo hoe iza iza no tokony ho entina. Eny tompoko. Tsy dia atao be loatra aloha ny zavatra entina any an. Mbola tsy fantatra tsinona izay ilaina. Io! Ohatran'ny hoe mampalahelo an'azy any indray ry James ilay mivezivezy foana mitsabo an'i Harisoa ity. Tsara ho an'azy mihitsy izany ka. Naninona? Aza atao an'izany fa efa tena marary anie izy any e. Tsy moramora anie izany tapaka lalan-dra e. Hay fa tsy moramora koa ny nataony e. Zavatra vitany rehetra rehetra ireny ve dia ho adinonareo fa hoe marary izy? Eny e, ka na izany aza e. Ry zareo ary manaiky hoe ndao aloha tsaboina sy karakaraina. Zareo? James mikarakara anazy dia ianao ve dia hanao mafy fo be ohatr'izany foana? Hadalana ny zareo hitsabo an'io olona efa ratsy saina io. Dia lasa ianao koa ange no ratsy saina ohatr'izany e! Marary anie izy hoa e! Sady amin'izay mety hiverina ao an-trano izao ry zareo fa hivoaka ny hopitaly. Dia mbola ho sahirana andeha hitsabo an'iny koa? Ka olona marary kosa ary ve moa vadiny anie en tout cas i James e! Inona no tena olana amin'i Alisoa e? Humm. Ndrindria a! Dia mbola tsy azonao foana ve? Zavatra nataon'i Alisoa rehetra, nangalan'i Alisoa ny toeran'i Noro. Izy lasa vadin'i James io. Nanimbany ny tokantranon'i James sy ny fianakavian'i James sy ny taranak'i James iray manontolo. Dia mbola inona ihany no Eny e. tadiavinao? Azoko ange izany e. Fa na izany ary ve, indraindray ange ianao tena ohatran'ny hoe lasa lasa impliqué be mihitsy ianao, na James ary indraindray an, mba milefitra kely ihany ao anatin'ilay izy. Ka tsy tiako e, tsy tiako, dia izay. Na marary na maninona rehefa tsy tiako dia tsy tiako. Aza atao an'izany ihany fa hafa indray izy raha hoe manohy ny fomba ratsiny be sy mbola mitohy be ihany fa olona marary kosa ve dia divana e, mamonina. Efa kapok'Andriamanitra ho an'azy mihitsy io, tsara ho an'azy mihitsy izao. Tiako izany. Dia ndry izany tsy mba ho any mihitsy raha hoe hitsidika sy mba hanampy Inona an-dry ny zareo. alehako any e? Na dia finamanantsika amin'i James ary anie e. Ataovy aminy ianareo raha hikarakara nareo fa za tsy mahavita. Fa mba manahoana marina ilay tany iny? Angamba liana anao indray hono. Aa, mba manontany fa mba tiako ho fantatra hoe ahoana izany ny fahasahiranan'i James sy ny ry Taty any. Izany zavatra teneniko anao izany, matoa izy miditra hopitaly an, efa tena grave ilay izy. Raha ny henoko an, sady tsy mahateny izy no tsy mahetsika. Fa ny état izany efa stable dia ry zareo koa tsy dia tena te hijanona be ela be any. Humm, valiny natao ihany ity, velona izany. Eny e! Haiko hoe mbola mitohy amin'ilay hoe ny finamananareo sy Noro sy ilay zavatra efa hatrizay ela be ihany izay. Izany mahatonga anao manao an'izany. Fa na izany kosa ary Karena a! Olona marary ange io e! Sady amin'izay teo am-panaovana ratsy izy no tratran'ny aretina. Izany ve tsy efa kapok'Andriamanitra hozy ianao? Za aloha tsy dia te hiditra be an'izany fa na dia hoe ilay côté hoe ny tiako tenenina anao hoe ny maha namantsika an'i James ary an! dia ianao tsy tokony tena hoe manao be an'izany ihany. Ka noho ny fana finamanantsika amin'i James mihitsy no itenenako an'izany dia mbola iny dia mbola hanahirana an'izy mianakavy eo ihany. Jerevinao an! Misy ny atao hoe tsy afaka mitsoaka eo aloanan'ny loza mahazo ny olona iray dia olona vadiny iny Azonao zany e! Dia mandray andraikitra ry zareo aminazy. Logique be nge zany e! Dia dia ny dikan'izany hoe raha ry zareo ary an, izay fianakaviany akaiky eo, ry zareo ary ange no tena niharan'izany ratsy teneninao izany akaiky e! Ry zareo ary vonona hoe ndao tsaboina eo dia tsika tsika namana ety indray ve dia hiziriziry be ohatr'izany hozy izy ianao? Za aloha zany raha hoe hanampy an, za tsy hanampy an'iny vehivavy iny mihitsy fa ry James sy ry Taty sy ry Anay no ampiako fa tsy iny vehivavy iny mihitsy raha zay ny antenainao. Fa na zany ary an, raha sendra tsika tafahoana na sendra mihaona dia aza dia tena aseho be izany zavatra teneninao izany fa tsy mety anie hoa zany e! Tena marina anie izany e! Eny e! Henoina ny teninao izany. Na dia hanao comédie ary fa tsy mety izany. Fa ny mba nazava aloha mba izao ihany mba ahenahena kely izany efa miha-mandroso anie ny fotoana e! Dia mba manao ahoana ary James ô? Sahirana izy hoa. Humm dia mananao foana mihitsy ka. Tsy nareo najanona tany amin'ny hopitaly tany moa mbola ho hita ao an-trano koa dia naheno. Oui. Allez, mamy, mandroso anao. Dia ahoana moa? Ka manao ahoana izy any, Koto? Tena. Grave ny fahitana anazy ao mama. Satria tsy mihetsika, tsy miteny, tsy mandeha, tsy. Izay ny zavatra misy tao. Izaho indraindray mametra-panontaniana hoe fa inona ihany ity mahazo ny fianakaviantsika ity e? An? Miala ny eo dia tonga ny eo. Izaho aloha an, raha ny fahitako ny toetran'i Alisoa hatramin'izay sy ny sinema nataony dia ohatran'ny tsy tokony hihetsi-po aminy mihitsy aho. Nefa ny maha olombelona ahy koa sy mampamino an'Andriamanitra tsy mety ny foko fa malahelo ihany aho ko. Ohatran'ny hoe mifaly aminy daholo ny zavatra nataony antsika e, ny zavatra nataony tamin'i Noro, ny zavatra nataony anay any anay, na tsy ny fitiavany ahy koa. Izao fotsiny no anatra teneniko anao anaka, mahereza ianao. Fa raha ianao koa amin'izao no mikoroso, hum! Asa izay hanjo anay mianaka. Ka izany indrindra ange ry mama e! Za aloha nieritreritra hoe sao dia mba manao cinéma indray satria efa iarahana fantatra ny cinéma efa vitany hatramin'izay. Tsapaiko ihany aloha hoe ahoana, zako tsy maintsy dokotera tsy mahay hoe ahoana izany atao hoe tapaka lalan-drà. Fa nanontaniako mihitsy aloha ilay dokotera, dia ilay dokotera niteny hoe ah somary grave grave ihany ilay mahazo anazy an! Teo aho vao somary nino fa raha hiarososa ny cinéma ny raha-tsika mahafantatra. Kanefa na izany aza tsy hitako hoe inona moa ny zavatra azontsika atao aloha fa dia mitsabo aloha. Eny e! Fa na izany koa ary an! Andraso aloha. Ahoana ozy dokotera? Mety haharitra ela be ve izy any amin'ny hopitaly any? Raha ny vinavinan'ny dokotera aloha no resahana tamin'izany, izany teneniko anao izany hoe ohatran'ny gravigravy ihany ilay izy ozy. Dia tsy maintsy miankina amin'ny fanafody sy ny izay zavatra rehetrarehetra atao aminy eo izany no hampahaingankaingana kokoa ny fahasalamany. Raha ho salama. Fa ny tiako lazaina aminao nge dia zao e, nga tsy azo tohizina aty an-trano ilay fitsaboana azy, manahirana be nge ny asanao vonjenao, izy vonjenao, tsy tsy. Raha raha ny sitrapoko mama dia hoe tena eto aho, eto mihitsy izy no tsaboina. Dia antsoina ireny dokotera tsika ireny miresaka mitsabo anazy aty. Fa izy ilay mbola misy an'le état état critique ny filaza an'izany sa inona hoe somary mbola grave grave ilay izy dia tsy maintsy tazominy any aloha. Tsy ny dokoterantsika no mitsabo azy aty fa le dokotera mitsabo azy any amin'ny hopitaly izao. Ka ianao afaka hiova an'izany hoe médecin de famille ve? Non. Araka izay eritreritrinao izay ohatra ny hitako hoe inona moa maharatsy an'izany dia maninona raha mba tsy lesona mihitsy mba miresaka amin'ilay dokotera. Eny e. Mbola ho eritreretiko momba an'izay. Mama, aza asiana fisainana lavitra aloha, aleo aloha mitsabo mama, hain'olona araka ny teninao, ianao mba mpivavaka ihany koa. Dia ahoana raha tsaboina aloha? Avy eo tsika mahita an'izay tohiny. Hum. Hum. Tsy nampoiziko. Iza moa no nanam-po e? Tsisy nanam-po nge. Araka ny hoe raha nampoiziko may ny trano navoakako ny harmonie ozy ilay hira taloha iny raha tadidinao. Kanefa ny zaiko iza na koa i Alisoa no tratran'ny ohatran'izao. Raha iny paozipaoziny sy ny fataony isan'andro iny. Fa dia izay e, tena aleo resahantsika soa ilay dokotera. Izay angamba hitako hoe mety. Dia aty ny atao dia amin'izay marina mba mampamoramora ny asako, mampamoramora ny zavatra rehetra rehetra. Dia misaotra anao. Mety hitovitovy ihany anie na ny fitsaboana azy any tany aty e! Fa fotsiny maha samihafa azy raha aty an-trano izy mba kelikely kokoa ny ny fotoana lany le hivezivezena. Eny e, izay tsy maintsy izay aloha, izay koa no tena ataontsika mba tsy tsy dia hampanahirana satria ny asa tsy maintsy tohizana. Zay fa mahereza zanako a. Merci mama. Miandry. Salut ndry. Salut Nani. Ça va ndry? Manino ndry zany? Mieritreritra eto fotsiny dia mikitikitika téléphone. Fa miandry aho. Ny zavatra tiako resahana amin-dry an, ndry aza mihafahafa be amiko intsony. Ekeko hoe misy zavatra maro be dia be nolalovantsika fa aza atao sakana izany hoe hampisy hoe distance antsika sy ndry. Azon-dry ny tiako tenenina? Fa za kay tsy mitazona alahelo amin-dry izany an. Tsy mitazona alahelo efa zavatra efa mivalona ireny efa efa taloha ireny. Sady tiako ampianarina an-dry foana, ekeko ndry hoe zokiko an. Fa nampianariko an-dry hatramin'izay aza mitazona alahelo amin'ny olona izany. Azon-dry? Fitandremana. Nge izay fafin-dry no jinjain-dry e. Raha manao zavatra soa amin'olona ndry dia ny valisoa. Fa hatreto nge nahazo an'i maman e. Za tsy hoe manendry dresy a, na hoe mandatsa, fa rehefa manao ratsy ndry dia dia valian'Andriamanitra ratsy foana io. Zay zay zao no mahatonga an'i maman io. Fa na dia zany na dia io aza ny rehetrarehetra zany a, tiako resahana amindry fotsiny hoe za tsy aza mieritreritra hoe zavatra hoe hoe ratsy amintsika sy ndry zany ndry. Fa za tsy manana eritreritra hoe ny hamaly faty zany. Fa efa efa tapitra iny, efa ampy zay. Ampy zay fa hitsabo an'i maman an, zay zao ny priorité antsika, zay aloha ny zavatra hoe ilaintsika atao voalohany, tsaboina aloha maman, fa rehefa vita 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 zay dia ito indray ny manaraka. Azo indray? Tena tsara fanahy loatra lesy io an! Za ara tena menatra mihitsy ny miteny an'lah izany, ny raha nataonay sy maman an'lah tokony tsy hanao an'izany intsony elah, nefa elah mbola tsara fanahy amin'ny maman sy aminah ihany. Zavatra efa latsaka izany an! Sady isaorako indrindra ary ireny e! Isaorako indrindra ireny satria raha tsy nahita fiainana ohatr'ireny aho, tsy nahatsapa ny hoe inona ny tsara dia inona ny ratsy. Ohatran'ny hoe zavatra niainako no nampianatra anah ny tena atao hoe fiainana. Dia za tsy miteny hoe tsara ny nataon-dry an! Fa isaorako an-dry ihany fa raha tsy nisy ireny zavatra ireny an, tsy nahay niova aho. Mety hoe nizarizary ny fiainako, mety hoe mety hoe tena nigadra noho ny ditrako aho. Fa noho ireny zavatra niainako tamin'ireny an, dia nanintsy anah ireny, nanoro ny lalana tokony hombako. Humm, tena nanenenako ny nanao an'ireny rehetra rehetra ireny. Tena manenina mihitsy aho. Ok akia izay a! Sady sy nenina izany akia misy foana e! Fa aleo atao anatra ireny e! Aleo anatra ho an'ny sisa ireny. Na ho an-dry na ho an'ny manaraka rehetra rehetra eo. Fa tiako ho fantatr'elah fotsiny hoe vao lasa ange elah tamin'ireny dia tena nanenina be mihitsiny aho e! Tena tsy haiko mihitsy hoe inona no nahatonga anah nanao an'ireny fa tena efa nanenina be mihitsiny aho. Fa soa ihany elah fa efa tonga soamantsara ato an-trano aloha dia efa salama tsara ohatr'izao. Fa tena hiezaka be mihitsiny aho hikarakara an'lah. Dia hikarakara an'i maman koa fa izy moa izany izao marary. Tsy voaka akia izay izany e! Efa mamela an-dry a! Tena vokatry ny foko izany e! Tena vokatry ny foko izany fa tsy hoe mody miteny an'izao fotsiny aho mba hoe hampilamina an'izy fa tena mamela an-driaka izy zany. Tsy mitazona lelo amin-dry intsony aho fa aleo izany hivalona tanteraka any amin'izay an! Dia aleo tsika hitsabo an'i maman amin'izay aloha amin'izao. Aleo mifantoka amin'izay aloha. Dia dia aleo hidaboka any izany e! Aleo mba zavatra soa amin'izay foana izao no niainantsika fa tsy ampiana problème ohatr'ireny intsony, tsy hay? Any e! Dia aza menamenatra intsony ndry ka! Ndry ohatran'ny tsy tia miresaka Za aminà tsy intsony. menatra izany ko! Ahoana? Ndeha hivoaka rehefa eo dia hiaraka amiko indray ndry e? Tena miantoka amin'izay? Humm, aleo aloha za tsy handeha amin'izao ka. Aleo aloha za Tsy hijanona hivoaka ato alina an-trano zany e? eo. Fa ho aiza? Ndeha hiantsena. Hay, ndao ary e. Ndao. Sady hividy sakafo amin'ny Tonga dia izao dia izao angaha izany? Izao ka. Dia tonga dia izao ihany ny paoziko mankany? Humm, tsy maninona izay. Ndao. Tena mbola tsoriko aminao ry Koto an! Tena mbola tsy madio loatra ny foko. Eo ve ianao ry mama no miteny hoe amin'ny maha-olombelona? Dia na dia amin'ny maha-olombelona ihany aza ve ry mama? Avelanao irery handeha irery aho izany? Mora anie ny mamela e! Fa sarotra manadino. Sarotra. Vao mieritreritra an'izany fotsiny ako dia ah! Alao mihitsy aho manaraka aloha ako no hitako any fa niteny taminao ny ahy. Dia mba farafaharatsiny ange mama mba mijery aloha anao hoe ahoana ny état-ny. Amin'ny maha olon-dehibe mba ianao mba mety mahafantatra kokoa par rapport anah. Ka ianao ihany dia afaka mijery anazy ihany dia mijery ny tantarany fotsiny hoe inona ny fandehan-javatra, ahoana ny fizotrany ihany. Ohatran'ny raha vao mieritreritra aho hatramin'ny nanaovany an'i Noro an, dia mitamberina amiko daholo ny zavatra rehetra rehetra. Ah! Mama, mbola resaka an'izany ihany, Noro izany ihany ve ry mama, Noro efa tamin'ny firy taona koa izany e? Ndry, fa ka adinonao izany? Adinonao? Tsisy resaka mihitsy hoe adino, fa aoka kosa mba zavatra efa nivalona tany amin'ny loha rehetra rehetra tany dia mba ajanona ao. Vao eo aho niteny taminao, mora ny mamela hoa fa sarotra ny manadino. Misy zavatra anankiray ohatran'iny tonga dia tsaroana daholo ny rehetra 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 rehetra. Aoka mihitsy aloha e. Fa na izany aza ange, ny ataontsika aloha izao mitsabo fa tsy resaka hoe manao eso-teny anazy na manao zavatra zavatra hafa sy ny rehetra rehetra. Tsy hitako hoe inona ny problème amiko. Olona tsy tsy tafa-teny ange izany teneniko anao io e. Sady olona tsy miteny, olona tsy mandeha. F'iza no tenenao fa manao eso-teny azy aho? Ianao ianao izany miteny hoe mora mananina fa maninona ny manadino hoe. Ato an-trano miteny an'izany fa nga eo imasony. Dia za ange mba miresaka aminao ndao ho any. Aa! Tany ianao raha ho any. Za zao ny zavatra ho ataoko an, hita, ny fitadiavana an'i Noro zao no imasoko be mihitsy. Hoe ahoana ny fomba ahitako azy, ahoana ny fomba hamerenako azy eto amin'ity tokantrano ity. Zany zao ny ahako. Ny fitsaboana za tsy mandà an! Afaka manao an'izany ianao. Tsy mandà an'izany mihitsy aho. Fa za koa manao amin'ny lalako. Hoe mitady an'azy, mitady an'i, tsy hoe mitady azy e, mitady an'i Noro. Ho teneniko hoe kirin'antitra ny anao dia tena hoe tena kirin'antitra marina. Tsy maninona. Ianao, ilay izy ange tsy voaporofonao hoe Noro koa ilay izy e. Dia mbola insiste ihany ianao. Taiza moa ianao mba nino an'ahy e? Tamin'ny zavatra rehetra noteneniko, taiza ianao mba nino an'ahy? Reny ny zanakao, ahoana ny niafarany? Niteny taminao aho, lazaiko anao daholo ny lalana tokony nandehanana, ka ianao nino an'ahy? Ny lohanao ihany nataonao, dia ny zavatra notenenin'ny vadinao iny ihany no arahanao. Aa! Aleo aho mba hanao ny hevitro izao. Tsisy hoe tsy nino kosa e! Fa mba hoe tena resaka hoe noro masonareo efa mety mahita mety zany eritreritra ny anao hoe tsy de mbola resaka zany fa inona tsy anantsoinao anle détective ary zany olona Aminao le izy ny masoko no voa fa amiko tsy zany mihitsy, hiantso azy mihitsy aho zao rehefa avy eo ka, hiantso azy mihitsy aho, sao de atao ady, sao de eritreretinao aloha tsy hanao an'izany aho, Manana zay tsy andehanako hiaraka aminao. Manana ihany ve ianao ty hiantso le détective ianao? Hiantso ilay détective izany ianao? Hiantso azy aho. Eny ary ko. Anao indray izay aloha fa dia aleo aloha handeha any amin'ny hopitaly. Hitanao nga lakile ny tomobile teo aloha fa iny koa ange ny problème-ko teo e. Izay nge ilay teneniko anao hoe samia manao ny lalany tsika, ianao mitsaboa ny vadinao, za hiantso an'i détective hitady an'olo. Sao dia io ny lakile ny tomobilinao? Samy mba manao an'izany ve e? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tapatapaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tsy avelako misy mikitika ianao. Za aminao, ianao ny anahy. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao ro tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao ro tiako.